Mahasolo Seron mandranona kijavo, efajato ariary no kanakijavo iray any ampotony ary amidy valonjato ariary ka hatramin'ny dimanjato sy arivo ariary izany avy eo. Asiana koa misy faharerahnao distafa ohatra manototra anao koa zany le ranonako koa. Manome hery zany tony hoe calcium zany. Any amin'ny distrikan'ny Mahajanga faharoa kosa ny toerana fiavian'ireto kijavo ireto na ny Madrafo izany. Maro ny antanatohatra lalovana mandra-patonga ny eto amin'ny petite plage hanika 50 ariary ka hatramin'ny 200 ariary isaky ny voanio no mba tombony azo. Avitra aloha voalohany ohatra hoe any Betsako tena presque ngalana an'ilay izy zany dia mangala ny olona tsy mandeha anankiray fa mandeha ohatra hoe olona telo mikambana dia mahazo hoe 1000 coco avy any dia frais de transport etsy an-daniny isakany coco zany fototra ray zany 500 ary ny coco anatin'ny fotony ray koa tsy zahoana hoe 100 kijavo fa eo amin'ny hoe 20 ary avy eo misy ny restourne 50 isakana coco koa zany le restourne ary mpananika etsy an-daniny sakafony sarety 75,000 koa ny frais voyage ray. Manana fikambanana manokana ireto mpivarotra ireto dia ny fimpima na ny fikambanana ny mpivarotra Madrafo. Iray amin'ireo mpikambana ny maman'ny dada, efa 50 taona izao no namarotany kijavo eto amin'ny petite plage. Dia amin'ity coco ity dia tsy mahazo tombony loatra fa eo amin'ny 50 na 200 isaka ny coco ro azonay satria marobe depansanay aminazy. Ka izay zany mba manentana an'ilay tsangatsangana jiaby mba hisotroanina coconay sady mahasalama io sady mamy koa. Misy fotoana tsy misy ny tsena ka ny asabotsy alady mitambatra vao mahalafo kijavo 50 isa manampitrotraka ny resitorina 50 ariary isaky ny kijavo. Dia ilay olo tratrany fevra tifoida ireny koa mety aminazy na ny odiny na ny rany mahasalama amin'ireny fevra tifoida ireny. Tanena le hoditra ny coco tanena ho masaka tsara dia vela mangatsiaka dia iny atao rano fisotro fa natra le coco fa izay mihitsy mandeha misakaraka anazy any alabrosy any ohatra hoe apazony akazomenavony tsaboka. Sikatritr'ireo mpivarotra kosa afa ny asabotsy tsinambolana dia tena mandehibe ny voanio maitso fa tsy fantatra aloha izay tena antony.